Faly marabantsika rehetra indray manaraka ny fandarana tolotra sy tinady eto amin'ny televiziona malagasy. Asaina anareo anjoy ny fandaharana hatramin'ny farany. Ny fandaharantsika moa dia iresahana mahakasika ny toe-karena sy ny fiariana. Amin'ity anio ity dia anasa manam-pahaizana iray isika iresaka mahakasika ny vola, ny fitadiavam-bola, ny fampitomboana vola ary ny toe-karena eto Madagasikara amin'ny ankapobeny. Monsieur Davidson no vahintsika. Andeha hanome torohevitra antsika izy mahakasika ny hoe fitadiavam-bola, ny fampitomboana vola amin'ny alalan'ny fampitomboana ny rafi-pamokarana izany. Ilaintsika izany torohevitra izany mba ahafahana mampitombo ny vola eo an-tanana, manome asa olona maro ihany koa ary mampandroso ny toe-karena eto Madagasikara. Hanome torohevitra mahakasika ny fomba fitehirizam-bola mahomby ihany koa i Monsieur Davidson atao anatin'ny fandaharana amin'ity anio ity. Asaina isika rehetra anaraka izany resaka ny fanaovana tamin'ny Monsieur Davidson izany hatramin'ny farany. Vola fampiasa amin'ny fifanakalozana maneran-tany. Ho an'ny malagasy kosa sady mifono soatoavina ny vola, mamaritra izay hita ny fiarahamonina ho tsara sy ho sarobidy. Ny malagasy moa rehefa miteny vola ohatra rano vola na volamena dia ohatrany hoe misy soa avy amin'ny tenany le zavatra. Dia le resaka vola zany eto amintsika raisina mifangaro amin'le hoe vola tahaka ny hoe fitaovana anankiray hoentina manetsika zavatra sy le hoe vola arena fananana. Dia lasa ohatrany hoe lasa tia vola satria ataontsika le nresitsika eto zao raha amin'ny teny malagasy zany le vola zavatra ankafizina, zavatra raisina ho an'ny tena tahaka ny soatoavina. Raha resaka ekonomika nefa ny jerevantsika dia ny vola tsy manana an'izay endrik'izay mihitsy. Le hoe monnaie zany fa fitaovana anankiray. Fitaovana anankiray kajikajina ahetsiketsika rano fotsiny. Raha ohatra moa ka ataontsika hoe amin'ny asany niveau fonctionnel dia misy zavatra anankitelo zany ny fomba ampiasana an'le vola maha fitaovana azy dia fandrefesana ny sandany zavatra tsiraray, hoentina manao ihany koa zany ny fifanakalozana, mandrindra ny fifanakalozana ary mitahiry ny soa, zany hoe réserve de valeur. Ka le mitahiry ny soa eto tsy mitovy amin'le hoe soatoavina raisitsika hoe aty fananako ty, fa mitahiry ny soa amin'le hoe tahiriziko ato ny zavatra anankiray mba ahafahako manetsika anazy amin'ny andro manaraka. Araka izany dia olana fototra ho an'ny ankamaroan'ny malagasy ny tsy fahaizana mampiasa sy mifeny vola, fahazarana, fahavalo ny fampandrosoana ny toe-karena ny mbola ataon'ny ankamaroan'ny malagasy, ohatra amin'izany ny mitahiry sy mampatory vola ao an-tokantrano. Dia rehefa diniantsika zao eo amin'ny 700 ny fifanakalozana eto Madagasikara dia vola taratasy. Mbola mifandray ihany zany amin'le resahantsika teo, ohatrany tsika zany ohatrany hoe mandray n'izy soatoavina dia le izy le taratasy hita maso zay vao ohatrany hoe vola. Dia izay anefana raha amin'ny lafiny ekonomika dia tena famotehana an'le mamotika moa zany fa tsy hoe famotehana, mamotika an'le rafi-pamokarana, mamotika an'le fifandraisana eo amin'ny fiarahamonina. Satria nahoana ataontsika ohatra hoe 100 ny isan'ny vola ray manontolo miodikodina eto Madagasikara hanatsorana ny resaka. Raha 100 ohatra ny tambatry ny vola miodikodina eto Madagasikara, zay zany le ataontsika hoe masse monétaire. Raha ohatra io 100 io zany tsy maintsy avadika vola taratasy, dia le vola taratasy nefa rehefa ifanakalozana misy fotoana izy mijanona any am-paosy, endormi zany na ohatrany hoe oaziva, zany hoe tsy miasa izy zany fa mijanona fotsiny eo am-paosy eo, nefa tahaka ny ohatrany hoe eritreretintsika ohatra hoe robot kely anankiray tokony hiasa fa hoe manao pause izy mandritra an'le hoe ao anatin'le paosy na hoe any anaty vata. Mampiena zany le resahantsika teo hoe fifanakalozana, miena zany ny angeza ny fifanakalozana vokatry le vola 100 satria 700 izy tsika eto Madagasikara dia mampiasa an'le vola mbola taratasy. Fa raha ohatra ka tsy mampiasa an'le vola taratasy tsika ataontsika hoe tafiditsika 500 isan-jato io dia efa mitombo avy roen'ny latsaka zany ny isan'ny fifanakalozana satria le ataontsika ohatrany hoe le robot teo miasa tsy akitsahatra.
satria ataontsika ohatra hoe ao amin'ny compte koa misy vola ohatra hoe 10 de mijanona zany de ny banque efa mampiasa an'iny raha mividy zavatra aminao zao ataontsika ohatra hoe 10 de le 10 zany tsy mivoaka fa tonga de miasa foana fa le fifanakalozana mandeha ihany. De eo amin'ny fandrindrana ny vola io zany satria miverina amin'ny fanontaniana teo hoe le fahantrana eto amin'ny firenena, le fifehezana an'le vola zany no tena ho isan'ny olana fototra eto amintsika eto na amin'ny endriny na amin'ny fandrafetana azy, satria raha miresaka vola moa amin'ny ekonomia zany de le ohatrany hoe fifanakalozana zao zao, fa avy eo indray moa ny finance ny mandray anazy raha fifanakalozana misy fotoana elanelam-potoana eo amin'ny ifanakalozana sy ny fanatanterahana ny fifanakalozana. Ohatra ataoko hoe mividy siramamy rogony aminao satria mpivarotra de omenao anazy siramamy rogony fa afaka herinandro no alohako ny vidin'le siramamy, de eto zany tsika zao efa aty amin'ny resaka finance indray, de iny zany raha voafehintsika le zay le hoe rafidrafitry ny vola mitatra aty amin'ny resaka finance zay de na io masse monétaire atsika zay kelikely io ihany aza de afahantsika mety hoe manetsika famokarana, manetsika fifanakalozana avy roa eny na mety ho avy 10 eny aza raha voarafitsika zay ho fehiny mba afahantsika mameny mijery ny zavatra hafa, de hoe ny isan'ny fototry ny fahantrana sy tena mampahantra atsika de ny tsy fahafehezantsika zany ny lafikendriky ny vola sy ny finance. De izay rehefa voafehintsika de manova an'le fifandraisan'ny malagasy zany le nitenentsika eto hoe le malagasy lasa tia vola, tsy hoe ara-tsipana fa culturel zany hoe le avy any am'le hoe vola le teny mihitsy no mandrafitra ao anatin'ny fotsika sy ao anatin'ny saitsika karazana soatoavana tadiavina amin'ny maha izy azy, ohatrany hoe lasa objectif en soi le vola. Ka ny isan'ny endrika zany raha ohatra ka hoe eo anivon'ny mpanjifa, eo anivon'ny malagasy tsirairay de ny mitandrina mba tsy hisy vola tahirizina any apaosy na any ambata fa na apetraka amin'ny rafitra zany mikirakira banque na microfinance na ny monnaie mobile na rafitra hafa zay afaka mampiodina azy aingana, zany hoe mandritra an'le fotoana toriny de misy hafa mampiasa azy na ianao mihitsy moa zany mazava ho azy mampiasa azy hoe mba tsy tahirizinao ambata ao fa mikarokaroka inona no mikarako nyity vola ity, ohatra hoe tokony hanamboatra briky ve za hanamboatra trano, na ohatra hoe tokony hanokatra toeram-pamokarana kely ve fa tsy tahirizinao ambata ao. De mitoy am'izay le resantsika hoe resa-bola izay zany hoe ahoana ary zany ny ifandraisany rehefa voarafitra ny vola amin'ny rafim-pamokarana, satria rehefa ndraisintsika teo zao ny vola raha voataratasy zany de raisintsika ohatra ataontsika hoe manana zaridaina kely tsika mamboly katsaka na mamboly tsaramaso, de le vola zany tahaka ny ohatrany hoe rano amin'ny barika anondratondrahana mba hampamokatra bebe kokoa an'io tsaramaso io, de raha vo am'le endrika vola taratasy le izy de ohatrany hoe avy eo amin'ny barika le rano tonga de atondraka. Fa raha ohatra zany tsika mandrafitra tsara ny vola amin'ny alalan'ny finance zany amin'ny ankapobeny de tahaka ny hoe avy eo amin'ny barika aloha le rano de alefatsika amina ataontsika ohatra hoe le siny fandrahana, de rehefa manondraka tsika zany de eo amin'ny toerana tokony hotondrahana ny voatondraka fa tsy le tany rehetrarehetra, tsy lanilany foana le rano sady le tsaramaso koa voatondraka ao am'le tena amokarany atonga azy mamokatra. De tahak'izay zany le vola rehefa voarafidrafitsika zany ny ataontsika hoe le architecture financière sy voafehintsika le ingénierie financière de le vola zany na le harena ito azontsika amboarina tsikelikely mba any am'le tena ilana azy eo amin'ny ekonomia no miantefa mba ahafahan'le ekonomia zany miodina sy mamokatra bebe kokoa. Le mirefehintsika teo satria le resaka raha-potoana teo moa tsy mbola natsiditsika fa miresaka risque, zany hoe ny zavatra hoe mety tsy ho tonga amin'ny tokony ny andrasana azy ny zavatra anankiray, de rehefa voarafitsika nefa reo de ho lasa ataontsika hoe manana afahantsika mifehin'zay, zay ny lafiny anankiray zany am'resaka hoe vola. Olana ho an'ny toe-karena malagasy ihany koa ny tsy fahampiny ny fanalavana ny rafim-pamokarana. Ny fanalavana izany rafim-pamokarana izany dia mamorona asa maro, azahoana tolotra matianina ho amin'ny mpanjifa ary mipaka amin'ny fampandrosoana ny toe-karena. Fa misy ihany koa zany ny resaka hoe rindram-pamokarana. Eto amintsika zao ataontsika ohatra andraisantsika azy oratsotra ohatra hoe mamboly katsaka. De ny eto amintsika amin'ny ankapobeny zany mamboly katsaka tsika tonga de any Ambilany. Ray zany ny elanelany famokarana. Mamboly de mihinana.
fa raha ataontsika ohatra hoe mamboly katsakatsika de le katsaka vokatra tototsika aloha de efa miampiray zany roa zany le elanela mpamokarana fa tonga any am'le hoe fanjifana raha ohatra ndraiky tototsika le izy de avadikitsika ataontsika ohatra hoe biscuit de mitelo le elanela mpamokarana de hitatsika eto zao fa isany miakatra tsika de mila olona mahay mila olona manana traikefa ny zava-misy eto amin'ny toekarentsika zany de tsy misy le ataontsika hoe fanalavana n'le rafi-pamokarana de lasa tsy afaka miabsorbe tsy afaka mandray ny olona nianatra le ekonomia atsika de lasa le fianaratsika le famalemo zany rafi-pampianaratsika mamokatra olona pirenireny satria rehefa mianatra ianao de tsisy asa ho anao tsony eo satria le famokarana raina roa ny farafahabetsany avony ohatra hoe mamokatra tsika ataontsika hoe nickel ohatra fikarina le nickel tonga de mandeha maka ny ivelany zay nickel zay nefa raha alavaitsika ny rafi-pamokarana alohan'ny hoe ampanjifanana azy de mila olona be deabe tsika manapahaizana ohatra hoe am'y resaka marché am'y resaka transformation zany fanovana de mba am'izay zany le manapahaizana le olona nianatra absorbe zany hoe am'le resaka chômage moa zany eto nresantsika hoe lasa le ohatrany hoe le olona miasa vatana kapobatana fotsiny zany sisany mahafaka mahita asa fa ny olona mba nianatra niezaka ny hoe hitondra zavatra bebe kokoa tsisy mahita asa satria le rafi-pamokaratsika mihitsy no tsy mitsangana tsy mijoro aka ohatra anankiray tsika zany miala am'le katsaka atao ataontsika ohatra ny taxi be atsika eto Antananarivo ny taxi be atsika zany de samy mitantana le compagnie kely be deabe ny olona anankiray de rehefa jerevantsika zao ny asa firon'le taxi be de na mamily na manampy mpamily zany hoe tonga de le ataontsika hoe asa kapobatana zany hoe tsy mila fianarana lalina raha verticaliser tsika io zany ampiakarina le ataontsika hoe le alavan'le famokarana teo ataontsika ohatra hoe compagnie anankiray ihany no miexploiter ny taxi be de reo le compagnie kely be deabe ao anatin'reo misaratsaraka reo lasa actionnaire ao anatin'le compagnie ngeza be rehefa verticaliser io de misy asa be deabe fironina miakatra ohatra ataontsika ohatra hoe ny gestion na circulation mathématicien sy informaticien zao ohatra afaka mandrafitra le circulation zany manao optimisation le chemin hoe aizavy ny lalan'ny taxi be tokony aorina ao anatin'izay any koa ataontsika ohatra hoe resaka comptable na resaka ohatra hoe direction générale zany hoe misy asa be deabe zany miakatra ambonimbony niveau hoteraka rehefa verticaliser tsika io de sady miatsara zany le économie hoe le olona nianatra mba misy asa betsabetsaka azony atenainy le mpanjifa koa mba mahazo tombony kokoa satria raha ataontsika ohatra hoe ny taxi be ohatra lasa compagnie verticale de mazava tsara ny ora ohatra hoe manomboka amin'ny enina de tena amin'ny enina tokoa ary mifarana amin'ny valo fa zava-misy am'izao fotoana zao de mandeha araka ny sitrapon'ny mpamily sy rehefa feno ny versement de tsy raha antsony le olona manjatony zay mbola tara mody alina tsisy raha ineniny tso fa feno versement de mody izy fa raha verticaliser tsika eo tsy afaka manao an'izay tsony izy satria araka le ndresantsika teo misy autorité misy hiérarchie misy travail qualifié de le travail qualifié zany no mandrafitra an'le fanatanterahana an'le asa mba homendrika kokoa ny mpanjifa azy mijery an'le zava-misy ohatra ataontsika ohatra hoe maka rahatsika zao ny paoma eto amintsika zany atsika tsy miezaka mamadika an'le paoma mba ho azo tahirizina rehefa miakatra ny paoma de ny ankamaroan'ny paoma loho de very de zay zany ohatrany hoe mba mikarokaroka zany tsika hoe ty paoma ty zao herinandro ny faharetany raha vao tsy lafo anatin'ny herinandro ny vola nefa tsy misy satria eto amintsika moa tsy misy loatra n'le politique monétaire zany am'resaka incitation de la demande tsy de misy an'izay loatra de inona ny zavatra mitranga tsy amin'ny fotoana tokony mahavokatra ny paoma tsy manan'le vola le olona de potika le paoma de zay zany ohatra hoe mikarokaroko tsika ahoana ny tahirizana ny mba ohatra hoe tsy herinandro le paoma de potika fa ray volana na ohatra ihany koa hoe ahoana ny amadihana an'le paoma de na mijanona ray taona rano de mbola azo hanina foana satria mety hoe manambola le olona fa tsy am'le fotoana fahavokaran'ny paoma fa taraiky kely na raha resaka indray tsika zao am'le fivoaran'ny asa amin'ny ankapobeny eto ambonin'ny tany angambantsika rehetra efa samy mahalala hoe ny numérika sy ny informatika zany efa manomboka ataontsika ohatra ny maka ny sehatra rehetrarehetra mitoeram-piasana maro samihafa de io zao isan'ny anankiray izy fa io moa zany ho an'zay ataontsika hoe mahay afaka manao an'izay zany no mety hoe tafiditra any amin'ny ankapobeny ihany koa raha ndraisitsika teo ohatrany hoe le varotra moa io satria zay zavatra tsotra indrindra zany rehefa tsy hitatsony ny atao de inona no atao maka zavatra anankiray de mandefa anankiray tsy maninona zay fa mba stonina zany saitsika hoe eo anelan'nelan'zay zavatra hoe mba ezao foana
ny fanajariana ohatra ataotsika ohatra hoe mivarotra le ndrendrentsika to ohatra hoe mivarotra poma de azavariana hoe maka le poma de mivarotra poma fotsiny fa dinio tsara hoe rehefa manina ny poma de moraloha rehefa manina ny poma de elaela de mba asio foana le fanajariana ka le zay lafimpanajariana zay satria raha miverina kely am'le hoe le verticalisation teotsika rehefa manajary tsika de ao aza ny tena misy ny fahazona vola noho nyle hoe maka de mandefa manajary zany manatsara ny zavatra eo ampelatanana amarana anazy moa amitsina anazy zany amle nivony malagasy zay de hoe zay le hoe attentif izao jerevana zavatra manodidina jerevy ny olana fa rehefa mamahany olana mpiarabelona tsika de sady mitondra soa mandrakariva ho atsika manokana ny fahafahatsika mifahaizantsika zany mitondra vahaolan'zay satria marobe ny asa zany ary mety misy ny ova betsaka am'ireo mety hoe tsy azotsika atao raha nresakytsika ohatra hoe ny numerika de zay nianatra manokana zany nandritry ny taona maro zay ihany no afaka manao an'izay na de hoe zay ara ny andrafitra ny asa rehefa kelikely eo fa rehefa ohatra ny eny tsika tsirairay zany miezaka ny mandinika mijery tsara hoe inona marina moa le olana eto a de misy zavatra foana io zany hitatsika hoe izao zany ny asa mety sady asoa ampiarabelona no asoan'ny tenako isan'ny sakana amin'ny fampandrosoana ara-toekarena eto Madagasikara ihany ko hoy ity mpandalina ity ny politika ampitambanana sy ny tsy fahampiny ny fahaiza-manao ny malagasy ny sakana voalohany de ny politika satria mbola resaka hoe namana de tsy sahasorona ohatra na hoe namana de mifampiaroaro amin'ny tsirariny eo zay zany ny sakana voalohany ny politika ohatra ataotsika ohatra hoe rehefa tsy hainao ny mikirakira ohatra resaka finance de aza mitingitingy mandray responsabilité ohatra ny finance fa misy anjara asantsika foana ny fiainana malalaka ny fiainana be zany be fitiavana ny fiainana ka rehefa zavatra hoe tsy haitsika de misy foana anoany zavatra miandry atsika andraikitra anakina ny fiainanatsika zany mba nandratratsika ny fiainatsika manokana ny zavatra faharoa ny zavatra hitako ihany ko zany rehefa mandinika nrehetrarehetra any de misy an'zay le ataotsika ohatrany hoe tsy ampy am resaka technicité ohatra raisitsika zao ohatra ny jirama zay mametraka olana be deabe eto amitsika eto de natao ny plan de redressement de ny zavatra mitranga ny any sisa tavela ho an'ny jirama de ny resaka distribution ny jirama tokony tompony ny infrastructure rehetrarehetra raha tompony infrastructure rehetrarehetra ohatra manokatra capital izy fa mijanona fotsiny am'le pouvoir de gestion zany le infrastructure raha mbola tsy feheziny fanjakana ny infrastructure énergétique fa hoe omen'ny privé de izy manao distribution fotsiny tsy isy zavatra hitranga eto fa mbola anana ny olana io foantsika satria ny olana jiro sy rano io tsy olana Madagasikara rery io fa ny firenena rehetra zany ohatra ny Amerika Latina nge olana be koa ny rano satria ny infrastructure zany zay napetraka ny ataotsika ohatra ny le olona le vague ny européenne nipetraka tamin'ny voalohany efa antitra de itsika nefa malagasy tsy malagasy rery io na ohatra ny le firenena tahaka ny any Amerika Latina zany tsy nisy an'le entretien permanent de am'izao fotoana zao am'zay zany no mitranga ny olana satria efa simbasimba daholo le infrastructure de zay io olantsika amy rano io ary io zany na miezaka tahaka nina fanjakana tsy voavavy vetivety io mety misy vahaolana kely aingakaingana zany hoe amahanan'le izy mba tsy ampidi-doza fa raha tena hoe amahany olana io zany zavatra lalina le izy satria araka le antenintsika teo le entretien nandritran'zay taona be deabe zay tsy nisy vahaolana arosiny monsieur Davidson entina ampandrosoana ny Madagasikara ihany koa ny fitsinjaram-pahefana tena izy na ny décentralisation de décentralisation rehefa arahana ny raisonnement zany hoe rafidrafikevitra ireo mpanao politika de tribal ny région anay tokony aleo tena izay eto anany eto tokony aleo tena ho tantananay ny rena misy eto aminay eto ijery ny rafidrafitra amin'ny akapobe moa tsika aveo fa izay fomba fijery zay zany fijeriko azy tena vao maika ho zava-doza raha ohatra ka ho fragmentena zany hoe saratsarahana ohatran'izay le rafitra satria ny décentralisation zany misy endriny maro tsy voatery hoe politika tsy voatery hoe budgétaire tsy voatery hoe tribal na géographique fa ny tena décentralisation zany raha ataotsika ohatrany eo amin'ny théorie économique amin'ny resaka libéralisme zany décentralisation effective na miresaka ataotsika ohatra hoe organisationnel fotsiny zany hoe misy olona be deabe ao anatina fiarahamonina ray anankiray ny tena décentralisation tsy cluster zany hoe tapatapahana amina géographie na amin'ny tribu foko fa omena ny
ery ahafahany miasa ny ataontsika ohatrany hoe ny tsirairay ohatra raisitsika ohatra tsotra ny banky eto amintsika zay banky ohatrany eto Antananarivo dia agence fotsiny tsisy ninina azony atao ohatra hoe manao analyse-na risque tsy ataony midécider amin'ny resaka investissement ohatra hoe octroiana crédit fa nomezana vola ny mpanjifa tsy afaka ataony fa tsy maintsy mandalo aty Antananarivo. Ny décentralisation zany dia ataontsika hoe le fanomezana an'izay le tsy fahefana politika fa fahefana tena izy ohatra hoe hofanina ny olona ny banky any amin'ny faritra rehetrarehetra any mba hanana n'le compétence d'analyse de risque ahafahany midécider au nivon'ny agence zany ny octroi na crédit ohatra amin'ny crédit d'investissement na crédit à la consommation na autre forme de crédit. Na tahaka an'izay ihany koa ataontsika ohatra hoe ny draine ny amin'ny faritany rehetrarehetra any tsy manana ny ninona fahefana zany nefa izy ny mahita ny zava-misy eo amin'le toerana. De le izy tsy fahefana politika hoe ity ary ny texte dia ataovy zay tianareo atao tsy zay. Ohatra hoe ny université dia hoe ity ny texte ataovy nareo université araky ny faritany rehetra ataovy zay tianareo atao tsy zay. Fa manomboka zany amin'le hoe fanomezana an'le compétence le capacité moa zany filazany certaine théorie anazy hoe omena aloha zany le fahaiza manao amin'ny famolavolana karazana ohatrany hoe formation na resaka affectation de ressources zany omena aloha le fahaiza manao dia avy eo zay vao omena le fahefa manapaka. Raha hoe ampandrosin'ny firenena dia malagasy tsirairay avy zany tsy maintsy mandray anjara vonona ny ampandrosin'le firenena andray an-tanana. Tsy manao toetra nandroso hoe vao misahatra kely dia andeha hanamboatra dossier angataka na hoe manao toetra nandroso hoe misy olona mampandindisy mizarazara akanjo dia iny tonga be dia mifidifidy amin'ny tsy fantatra. Fa ny malagasy rehetrarehetra mihitsy zany ny mila mandray andraikitra mijoro manana maha izy azy zany sy manana hevitra araka ny tenenitsika teo hoe mba miezaka miala amin'izay toetra nandroso zay hoe tia kely mba manao bizibizina kely etsy amin'ny sisiny etsy aroa fa mba mandrafitra ny zavatra atao mba sa zany miatrika ny zavatra hoe ny difficulté ny zavatra manahirana ny zavatra hoe mety tsy anakatsaka dia mba mitandrina. Hitantsika zao ohatra ataontsika ohatra hoe simba ny lalana dia mitondra foana no omena tsiny nefa le malagasy ohatra ataontsika zay mipetraka eny amoron-dalana rinao fotsiny ny rano amoron-dalana eo mazava ho azy mampalemen'le lalana izy dia lalana tokony 10 taona 5 taona simba tsy voatery isy vola hoe 10 taona tokony ho simba na ohatrany lalana ohatra tsy natao anjanana sarety dia misy mandeha mitondra sarety sisisy zavatra ohatra efa 10 taona vao misy vola indray simbasimbaitsika le zavatra 10 taona dia vita dia aveo lazaina fa mifanjakana tsy manao ninina fa tsika tsiraray mihitsy zany mila mandray andraikitra mila mijoro tahaka ny olona afaka fa tsy manatoetra ny olona zany tsy manao toetra na mpanomboka hoe mitady olona iteny na mitady olona hoe anaramaso zay vao mahavita zavatra. Hofehiny izay voalaza rehetra teo tadidio fa mitahiry soatoavina ny vola amin'ny malagasy fitaovana entana ifanakalozana ihany koa izy ka tsy tokony ho tehirizina sy ampatoriana any ambany kodoro tokony ahodina ny vola anatanterahana tetikasy sy amoronana asa mitaky fiovana sy ezaka avy amiko sy avy aminao miampy ny avy amin'ny mpitondra ny fampandrosoana ny Madagasikara. Inona fanahalianantsika rehetra ny resaka ny fanaovana tamin'ny Monsieur Davidson tatao anatin'ny tolotra sy tanaty tamin'ity androany ity maro be mitoro hevitra nomeny teo mahakasika ny hoe fitehirizam-bola ny vola dia tsy tokony apatoritsika tehirizina fotsiny ao am-bata na ao ambany ondana na ao ambany kodoro ao fa mila ampiasaina ny vola mba hiodina ny vola rehefa tsy mbola mahita tetikasa ahitana ampiasana ny vola ianao zany dia tsara any amin'ireny mpitahiry vola matiana tahaka ny banky sy ny microfinance ireny isika no mitahiry vola mba ahafahana mampiodina izany vola zany mampiodina trany ny toe-karena. Tsara ihany koa izy no mampitohy ny rafim-piariana zany eo amin'ny sehatry ny fandraharana eto Madagasikara mba ampitohy ny asa ary anome asa olona marobe hipaka hatrany amin'ny fampandrosoana ny toe-karena. Inona fanahalianantsika izany resaka mampandroso rehetra tatao anatin'ny fandaharana tamin'ity androany ity amin'ny herin'ny anio dia loha hevitra hafa indray no entina amintsika ato anatin'ny tolotra sy tanady hatrany aza misaraka amin'ny televiziona malagasy. Saotra tompoko.